Kavina tamin'ny fomba ofisiely androany kosa ny fianarana ny kolo endrika sy ny manodidina izany eo anivon'ny Regina School etsy Ambohibao etsy. Ny diplôma izay avoakan'izy ireo moa dia manana ny mampiavaka azy tokoa satria dia miara-miasa amin'ny avy any ivelany izy ireo eo anatrehan'izany. Voafetra ho folo ihany ireo mpianatra ho raisina eo amin'ny Regina School Ambohibao. Fampianarana mahakasika ny fikojakojana ny endrika amam-bika aharitra 1 volana ho an'ny cours normal, 3 volana kosa ny cours accéléré. Ny 5 volana septambra kosa ny fidirana. Hiantohan'ny sekoly avokoa ny fitaovana rehetra ampiasaina mandritra ny fampianarana. Maro ireo sekoly mampianatra ity sehatra ity saingy manana ny mampiavaka azy ny ao amin'ny Regina School. Raha hoaritsika amin'ny fianarana estetika sasana dia voalohany indrindra aloha ato aminay misy koa ny fianarana masothérapeuta izay ianarana ny massage eraky n'izao tontolo izao eo amin'ny 10 eo ny karazany miampina rituel sauti satria agrée sauti ihany koa ireo ankizy mivoaka amin'ny masothérapeuta. Ny fianarana ato amin'ny Regina School koa dia assurena ankizy assure amin'ny stage a indrindraindrindrany mahazo manao stage hatramin'ny 3 volana any amin'ireo grand salon eto Madagasikara ny mpianatra mivoaka ato aminay. Ny anton'ilay cours de langue indray ato aminay a dia satria les diplômes tsy diplôme d'état eto amintsika ihany fa diplômé agréé par sotispany ihany koa izay tena exigen zareo zany a ny tsy maintsy ahaizan'ny mpianatra miresaka tsara amin'ny clienteny zay ny ilaina le technique de communication ary indrindra ihany koa zany esthéticienne sy masothérapeute zany dia manana ny lanjany lehibe tokoa eto amin'ny fiarahamonina ka mila mahay miresaka tsara zany ireo ankizy ireo a miova mihitsy zany le ankizy rehefa mivoaka atao amin'ny Regina School. Telo ireo mpampiofana matihanina amin'ny massage thérapeute sy ny estetika anivon'ny sekoly ka mba hanampiana ireo olona liana amin'ny fianarana nefa tsy afaka manaraka ny cours normal sy ny accéléré. Misy ny fampianarana manokana na ny cours spesialy ny sabotsy sy anamafisana an'ireo mily izany. Aorian'ny fampianarana dia isy ny diplôma hozaraina izay akatoavin'ny fanjakana sy ny sotisy pari. Ireo mpianatra kosa dia azo fianaran-draharaha 3 volana amin'ireo salon misy ny vokatra sotisy izay antohan'ny sekoly hatrany. Iny fanadidiana mahafinaritra iny ihany koa ny sarahantsika toko lasa toko vamy titakariva ity ny fanehokevitra manodidina ny fanapaha-kevitra izay no raisin'ny CES no isan'ny songadina nentina taminao tamin'ny titakariva ity. Mbola mamey fotoana ho anao hatrany ny sampana fampahalalam-baovao eto fahitalavitra MaTV ho amin'ny rapitso veloma tompoko.